Amataona vaovao ny taona 17 sy 2 arivo dia tsy adino ny ambassadeur ny Afrika Atsimo ny nanao tatitra ny fifandraisana teo amin'ny Madagasikara sy Afrika Atsimo nandritra ny taona 19 sy 2 arivo sy ny vina ho an'ity taona 17 sy 2 arivo ity. Androany dia nanatanteraka izany ny lehibe ny maso vo Afrika Atsimo miasa eto Madagasikara. Teboka iray nisongadina tamin'izany ny sehatra ara-toekarena ary nambarany fa misy ny fikasana hikarakara fiona be ny mpamatsy vola any Afrika Atsimo. Fanadihadiany Claude Arasolson sy Mamy Rasoanevo. Mikasa iaraiasa amin'ny fitondrana sy ny banky iraisam-pirenena mba hahafahana mikarakara fionamben'ny mpamatsy vola any Afrika Atsimo izay tsy tonga tany Paris, ahatakatra fa betsaka ny zavatra azo atao atỳ amin'ny ity nosy ity. Ny firenena t'Afrika Atsimo mijoro isan'ny mpiara-miombonantoka amin'ny Madagasikara mba hametrahana ny fampandrosoana ny Afrika Atsimo raha nambarany Ramatoa Maud Lomo, lehiben'ny masovoan'ny Afrika Atsimo miasa simoina eto Madagasikara, nandritry ny fionana tamin'ny mpanao gazety no tanterana teny amin'ny trano fonenany Tetivandry ny maraina teo. Nasiany teny ireo fivoriana iraisam-pirenena isan-karazany no tanterana ny taona 1920 arivo. And the conference of investors and donors that was held in Paris in December 2016. We believe that these global events have communicated to the world that Madagascar has turned a corner and is united in seeking positive development and partnerships. Inona fa ireo hetsika iraisam-pirenen'ireo dia napita tamin'izao tontolo izao fa nisy ny dingana vitan'ny Madagasikara ary iray tsy mivaky Madagasikara ao anatin'ny fikatsahana ny fampandrosoana sy ny fiaraha-miasa. No antitra anterina lehibe ny masovoan'ny Afrika Atsimo ihany koa ny mazava-dehibe ny anamafisana ny fifandraisana ara-toekarena izay mirona mankany amin'ny fahazahoan'ireo tontatombony na gagnon-gagnon. Ny herinandro lasa teo raha tsy ahivina dia nisy ny fanondranana letsi voalohany mankany Afrika Atsimo vokatry ny ezaky ny fanjakana roa tonta, ireo fikambanana mpamokatra ny komeza sy ireo manam-pahaizana amin'ny sehatra io. Amin'ity taona ity dia hiamafy ny fiaraha-miasa amin'ny Masaty na ny antenimieran'ny varotra sy ny indostria Afrika Atsimo Madagasikara sy ny fikambanana mpamokatra letsi anatsara izay zava-bita mba hahafahan'ireo mpamokatra manondrana amina taonina maro mankany amin'ireo mpanjifa ny Afrika Atsimo.